O fotoana, a fana amin'izay ny fifandraisana sy ny fiaraha-miasa eo amin'ny Madagasikara sy ny vondrona Europeana, ny fivoriana tampony ny vondrona Afrikana sy ny vondrona Europeana, izay tanterahana any Bruxelles, hoy Cyril Rasambozafy, ary tokony ahaiaro ny tombontsoan'i Madagasikara ny delegasiona tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina, izay any Bruxelles, hoy Cyril Rasambozafy, mpikambana teo anivon'ny filan-kevitra ambon'ny tetezamita na CST. Misy tokoa ny fivoriana any Bruxelles. Ny kontinanta afrikana, Madagasikara miaraka amin'izay, dia efa partenaire ny vondrona europeana hatrizay. Fotoana fametrahana fanontaniana zao hoe nitondra vokatsoa feno ve sa indraindray mba misy fanapepohana na fanenjanana hijerenao foana ny tombontsoany europeana. Zay ny fanontaniana mipetraka. Valiny za dia samy manome hoe tsy dia mahafa-po antsika 100 isan-jato ny fifandraisana amin'izareo, ka fotoana zao tokony hijerena ilany zay mba tokony ahitana fandrosoana, ahitana Madagasikara tombony tokoa, ohatra ny inoino miaraka amin'ny sinoa, ohatra ny fivelarana tozazimeter araka ny fiteniny filoha taloha président Vidiratsiraka. Izany hoe tiako resahana ny ONG no fitaovana ampiasainareo eropeanareo hamoretana ny mpitondra, ary indrindrindra ho an'ny mpitondra eto Madagasikara, rehefa misy zavatra tiany azahoana tombony miopapana. Hitantsika zany any amin'ny resaka Junior Andranomasina, hitantsika zany any amin'ny alarovana, ka makahery ny filoham-pirenena sy ny delegasiona mitaritiny amin'ny Bruxelles mba hijery ary hanana fasahiana handray fanapaha-kevitra entitra amin'ny fampandrosoana ny tandrazantsika. Fa raha mbola mitovy amin'ilay fifandraisana teo aloha zay hitana fa misy fitanilana, dia fahitako azy tokony mivelatra akafa ny firenena afrikana, ny kontinanta afrikana, indrindra fa Madagasikara.